Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Hanarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagascar TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Io problème tsika Madagascar io zany raiky. Ny mpitondra zany variana. Ny raha priorité tsy ataony. Jerenareo moa zao a. Tsika zao mba miresaka e. Mandeha Antananarivo ao zao tsika zao. Rango zay lalan'Antananarivo lavadavaka. Tananarivo maloto. Zany hoe tsika gasy zany zarindreo amizay raha zay. Ho avy bakao zany président ny vazaha reo, président ny frantsay. Ho avy amintsika ao. Madio Tananarivo ao. Namboarindreo jiaby lala lavadavaka regny. Lokoandreo aby tragno amin'ny sisiny. De question mipetraka zao. Tsika gasy moa zany tsy magneva raha soa. Hein? Fa olo baka andafy agny zany mampiagnatra andreo. Za mbo hiresaka aho tsy ho ela agnambarandreo hoe mba hiangavy an'ny président frantsay koa zany hizotso à Majunga aty. Antonareo amboarindreo aby koa lala amintsika eto reo. Satria fihatsaram-belatsihy zay. Karazany hoe valalan'ny alika. Tsika tompony zany tsy tia azy. De mampiaigna anie raha ohatran'izao. Nareo andafy agny fa mahay hoe tsary nadio Tananarivo ty hoe nadio nandio nampadio an'Tananarivo tamin'ny niavian'ny Papa teto. Io ny diovindreo satria megnatry am Papa nambaran'ny Papa endemique nareo à Madagascar hoe tsy fahita nareo reto. Hain'ny Papa anie satria tsy madio tanà io raha tsy nandalo teo. Io koa ho avy koa zao président ny vazaha reo. Io moa président ntsika koa moa fa vazaha rahateo koa. Ho avy président ny diovy Antananarivo. De raha manao an'izay manahirana hoe tsika zany tsy mifankatia, fampiatsara velatsihy. Ka raha nareo koa ro tsy miteny, misy famoha-mandry tsika eo. Raha vao misy raha tsy tianareo teneninareo amin'ny fandaharana. Raha tsy vitanareo miteny aza ambaronareo ny député nareo fa zay asanay zay. Raha zahay no tsy miteny amin'ny raha mahavoa anareo dikan'izay zany tsikombakomba raiky zahay amin'ireo mpitondra reo zay tsy mahavita ny asany. Normalement zay tsy mahavita asany miala. Ay moa problème tsika Majunga rano. Eh, nefa io Betsiboka very eo. Raha miala baka amintsika eto tsy avy 4 kilomètre Betsiboka very agnatin'ny rano. De tsy vitantsika ve manantana io magnadio an'io? Hein? Maninona Antananarivo vita? Lavitra Andekaleka. Lavitsy. Lavitra io. Maninona antsika tsy vita? Dikan'izay a, misy sakana ao. Maro raha manakana antsika. Voalohany aloha fitiavan-tena. Tia tena tsika. Tsy mahay a, raha tsy vatatenany fa ankoatran'izay tsy olombelo. Zay problème tsika eto. Maro problème mandalo moa fa io tsy vitantsika indraiky. Tsika amin'izao zao misy problème base Toliara. Forcé io agnandesandreo miaramila, gendarme andeha hiteritery, andeha hanambotry olo contre an'io raha io. Mividy olo vitsivitsy reo amendreo vola, ah zahay koa fa magnaraky, zahay tim ndraiky HVM fa magnatanteraka an'ity raha ty, magnasitraky koa zahay, mankasitraky fa mitapitaky ato tsika, nefa hainao tsara fa tsy tombotsoandreo zany hanaovan'io raha io fa terena, tombotsoa anie basy. Tombotsoan'ny mpitondra. Ah tsy adala anie vahoaka e. Hoe raha mahatsara azy ve dia hanohitra izy? Izy nampanantena hanokatra usine hanaovana ino moa ty coton. Averina ndraiky ny Asima nambarany, ny hasy malagasy. Tsy nataony, tsisy resaka io. Fa harena an-kibon'ny tany. Avidy io. Hay vy ny Soalala. Nisy raha nahazo ny Soalala? Tsisy raha nahazo. Terrain maki namboariny. Narary zato. Terrain maki ro nataony. Ah, ndre goudron. Nalainy koa i Mantsonjombe nataony. Nataony. Nahazo manara-penitra reo. Tokony lalan'ny Soalala namboariny. Tsisy raha namboarina. Zao koa zao reo andeha Toliara koa ino koa moa raha azonao Toliara fa la tsy voa tsy fay. Raha fa hay hoe misy arety andesin'io raha io fa oh, forcé-ndreo. Le olona nanohitsy reny sambosambory reo. Zahay ne tagny. Betibe zao ta Toliara renareo? Tagny zahay. Na avy eo zahay tragno misy anay ataonao karaha dahalo regny zahay. Nododignin'ny zandaro ndraiky polisy amy basy aby. Leran'izahay niboaka eo. Ah, ino ty? Ah, zahay andeha hiboaka. Zahay mila andeha hivily hany mosary. Ah, tsy mahazo miboaka nareo. Amin'ny 7 hariva nareo vao miala eto. Ah, ka zahay moa fa tsy mahazo mandehandeha koa. Ah, nareo andeha ankoronta. Ino moa koronta ataonay? Solombavambahoaka mikaiky anay. Zahay andeha invité. Eh, handeha hihaino tatitsy koa. Tsy nekendreo. Satria ny raha atahorandreo io base io. Le olo tsy nagneky bôka nambaran'ny vahoaka zahay tsy maintsy mihaino ny solombavambahoakinay. Tsy voatazo olo baka agny igny nisy naratra sasany samborindreo. Tsy nigadraindreo Toliara io nandesindreo Fianarantsoa agny. Io manko gnandreo. Olo tratry baka Vangaindrano agny andesindreo a Tananarivo na Fianarantsoa. Io misy. Hazomanga anareo zay ia moa ty Cyril igny raha tsy diso aho tamin'ny miaraka amin'igny solombavambahoaka igny ia moa ty Jamais mort moa ro ahaizako azy eh igny Tara ino raha nandalo igny samborindreo bakagny rangahy nandesindreo Fianarantsoa tsy mety fa Antananarivo ao zao eh magnome vesatry olo de raha ohatran'ireny lasa lonilony zany mahavy antsika tsy mifankatia satria firenena lafa andesinao Mila mihaino an'io vahoaka io anao. Raha misy raha atao Majunga aty zany mipetraky am ino hevitsinareo mifandresy lahatry. Azo atao zay. Tsika aty zao niamby ania moa ty cimenterie d'ambony io. Rango tamin'ny tetezamita. Rango tamin'ny tetezamita. Nandeha mandat voalohany. Tsisy. Tsisy. Jusque mandat faharoa izy. Avy amintsika eto izy miresaky raha hafa koa. Tsisy resaka koa. Ah anao jet d'eau koa rano gnazy mandeha agnabo agny regny karaha gnany Miami. Raha ka mampagnonofy olo nefa tsisy raha vita. Ka fiainantsika zany tsy atao kilalao. Zaho isaorako anareo nifidy ahy, nifidiananareo ahy io. Zaho hivola ze raha tsy mety ataondreo. Asako zay. Ary tsisy raha azondreo atao ahy. Fa mila fagnampianareo. Satria lafa tsy ao zao amaray lafa nareo fa tsy matoky anakahy tsisy dikany. Ato tsika samby mitaray ato oye oye oye. Raha zay zany fa tsy magneva antsika koa satria tsika Fa firenena farany mijaly eran-tany, mijaly. Tsisy asa ka, ino raha ataonao? Asa nataonao teo a, hamelomanao ray aman-dreninao, hamelomanao vady aman-janakinao, hamelomanao fianakavianao, tsy vitanao zay. Tsy possible koa. Mila fisian'ny orinasa mampidi-bola. Tsy varotry tanindrazana, satria io raha karaha Toliara io zany, varotra tanindrazana io. Maro raha tokony azontsika atao, Tsy atao. Fa a avidionareo viny soalala, avidionareo fasy mainty, avidionareo volamena. Ka akory moa tafaboaky antsika amizao. Tsisy hoe raha reo ataondreo mba misy usine atao eto magnamboatry an'io terre raha reo na raha atao eo de mampiasa antsika mandeha agnarivo na magnalina olo miasa. Fa tsy alefanao raha reo mandeha andafy agny bakeo koa mipody vidintsika koa. Nagnino tsy terendreo miasa amitsika eto. Satria reo zany tsy hipetraka eto amaray. Mino ahy marimarina nareo. Rajoely fa vazaha. Fianakaviany vazaha ma fianakaviany izy io e. Andafy agny aby. Angaha fianakaviany mipetraka Tuliara. Oo. Mipetraka andafy agny. Mianatsy agny, mivelo agny, tragnondreo agny. Lerany tampotry mandany lasa i andafy agny. Mialokaloky miaraka amin'ny vola navoriny aby regny. Tsika ato miaraka mijaly io tavela ato. Ho avy koa magnaraky bakeo koa andeha hanao fomba manao an'io. Zay tsy ekentsika io. Mila rafitsy tsika Madagascar eto miova. Maro fagnazava moa fa tsy ho vitantsika eto hiresaka azy fa ampitaiko zay ndraiky ho an'izay magnaraka antsika eto zany mba mahay hoe varotra tanindrazana zavatra misy a Toliara io a fa tsy tombotsoa ho an'ny vahoakan'i Toliara. Zay firene zay commune ndraiky district nandeha nitrandrahandreo fasimainty nitrandrahandreo zao ataontsika Ambilobe volamena mandroso Ambilobe fa volamena very miboaka andafy agny. Tsy vitantsika mi contrôler an'io. Ambatovy, Ambatovy misy fasy mainty koa, misy cobalt ao, maro raha agnatiny ao. Tsy misitraky an'izany fampandrosoa zany place io. Ohatran'izay Fort Dauphin dradradradraintsika, ripaky ala, vola mandeha andafy agny, vola zay olo nahazo nitondra taloha tao fa nahazo anjarany, tsisy fampandrosoa zany Fort Dauphin ao. E, ka io koa zao Toliara izy io. Raha tsy voa koa reo zany tsy manegny koa. Olo vitsivitsy amendreo vola un million d'ariary, deux millions d'ariary, mangala rangahy efa mandeha tongozo reo, ampiresahin-dreo hoe ah zahay mila gn'anakinay tsy miasa, gn'anakinareo ahy andeha hiasa, olo 480 ilaindreo miasa, igny moa tsy ho alavaintsika fa gn'antsika Majunga ato problème-tsika, tsika eto tsisy asa, tsisy na asa raiky niforogn'ity fitondrana ty, au contraire ze asa nitsanga tamintsika teto vonoindreo, donc dikan'izay vandy aby io, tsisy fitiavandreo tanindrazana zany. Reo olo reo tsy karazan'olo mitia tanindraza fa hatreto aloha zany ny mpitandro filaminana no sisa tavela mitany io fitondrana reo fa leran'ireo mpitandro filaminana reo tonga saina tsisy raha fagnadala vahoaka koa vitandreo zay zany tsika vahoaka fa tonga saina fa andrasana ireo a zana-bahoaka zay a mitazona an'ity fitondrana ity. Ary enga anie ho tonga saina antsika mianakavy ahafahantsika manarina an'ity firenena antsika ity fa tena very tsika. Zay angambany zay magnararaotra aho miresaka aminareo satria tsika mbola tsisy haino aman-jery hatreto fa ny haino aman-jery tsika tavela io Facebook ny afakandro ahafahantsika miresaka io. La misy raha marary anareo afaky miresaka agnatiny ao nareo. Eh, misaotra anareo moa izay moa nahatongavantsika ato amin'ny andro harivariva zao hizara an'izao. Raha mahasoa zao ifagnampiantsika tsy misy arakaraka io. Zay mahavy anay zay tsy maneky mihitsy hoe misy olo raiky hoe ah atao aminao ameo vola eky aloha tsika tsy manao an'izay. Rehefa atolotra io dia omena. Misaotra anareo, mankasitraka anareo iaby. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Hanarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagascar TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e?